Ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha-26 ny volana jona amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny talata faha-27 ny volana jona amin'ny enina ora maraina. Mbola manan-kery hatrany ny fampitandremana momba ny alin-drano amin'ity anio ity. Na izany na izany, efa manomboka mihena miandalana izay onjan-dranomasina izay amin'ireo morontsiraka nahazo ny fampitandremana, dia ny morontsiraka andrefana, afovoany andrefana, atsimo andrefana ary ny any atsimo, torak'izay koa ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Mila mitandrina hatrany anefa ny mpampiasa ranomasina amin'ireo toerana ireo hatramin'ny rahampitso maraina satria dia mbola mety hisy ny ranomasina hahery indraindray ka ny haavon'ny onja dia manodidina ny roa faingo dimy ka hatramin'ny telo metatra. Ny fotoana hisehoany ho amin'ity anio ity ihany ary ny fiantraikan'izay dia ho fahasarotana amin'ny fifamoivoizana sy ny faharendrena an-dranomasina indrindra ho an'ireo lakana madinika moa izany. Ireto faritra voakasika ireto, fampitandremana miloko mavo ho an'ny morontsiraky ny Melaky, Fampitandremana miloko mena kosa ho an'ny morontsiraka rehetra, izany hoe ny any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, ny any atsimo ary ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony araka izany mba hisorohana ny loza mety hitranga. Fa raha hiverenana ny toetry ny andro ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona vitsy ary Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora izay any avaratry ny Vohemar. Mety hananika ny 55 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho 2 metatra fa hihena miandalana izay rehefa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 1.5 metatra. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anoro Antandrivirahona vitsy amin'ny maraina ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho 2 metatra fa hihena miandalana ihany koa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana ka hahatratra 1.5 metatra. Mbola hisy ny alin-drano madinika avy any atsimo. Ho an'ny morontsirak'i Mahanoro hatrany Taolagnaro, maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina avy andrefana kosa izany any atsimon'i Manakara manomboka ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 metatra, hihena 1.5 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Mbola hisy ny alon-drano avy any atsimo. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hisy orana tandrivindrahona mandalo ny talata maraina ary ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1.6 metatra ka hatramin'ny 2.3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy kosa, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toliara. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2.3 metatra fa hihena miandalana izany rehefa manakaiky ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho iray metatra hahatratra 1.5 metatra hatramin'ny 2 metatra any amin'ny morontsiraka atsimo. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, Andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 8.6 ka hatramin'ny 1 metatra. Ho hamaranantsika azy ny morontsiraka Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Mety hisy tandrivindrahona ny morontsirak'i Diana sy Nosy Be amin'ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any tendrony avaratra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any ankafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 8.9 metatra. Mirary fety sambatra ho antsika.